mandritry ny andro ianantsika izy ilay eo foana manohana sy mitantana amin'ny lalana rehetra le namana hanampiatrany aro miaina sy miaro mandry ivoniny vato mandolotra anao ny vaovao Tompolasa tompoko vavy ampitiavana lehibe no hanolorana ny arahaba amin'izao takariva ny alakamisy 12 ny volana martsa sy 24 izao dia faltafaraka aminao zay no manasanao ihany koa anaraka hatramin'ny farany ity fampahalalam-baovao amin'ny teny malagasy ity ibantoerana ao anatin'ity fampahalalam-baovao ity ny vaovao manodidina ny aretina coronavirus ny fisorohana ny tsy idiran'izany eto Madagasikara sy ireo karazana fepetra samihafa niraisina manodidina azy ity anisan'ny resahana betsaka tao anatin'ny filan-kevitry ny minisitra izay nitanterana omalina momba izay aretina coronavirus izay akoatr'izay ihany koa anefa dia nisy ny fanapahan-kevitra hafa niraisina atao anatin'ity filan-kevitry ny minisitra ity amafisina ny fiarovana ny sistan'ny Madagasikara manoloana ny fianaky ny valanaretina coronavirus ho tanterahana ny fanadiovana sy fandrarahana fanafody ireo mpandeha fiaramanidina rehetra avy any amin'ireo firenena rehetra ahitana ny valanaretina coronavirus toy izany ihany koa ireo entana sy sambo avy any amin'ireo faritra sy firenena ahitana ity valanaretina ity araka ny tapaka tao anaty ny filan-kevitry ny minisitra omaly raha sanatrika misy ny fahatongava ny valanaretina dia raisy ny fanjakana tanana ny fitsaboana sy ny fikarakarana rehetra fantatra ihany koa fa efa mavonina ny fitondram-panjakana amin'izay tranga rehetra na fisorohana na fitsaboana na ny fandrindrana ny sehatry ny famatsiana ara-tsakafo sy ara-pitaovana eto Madagasikara mikasika ny fiarovam-pirenena no raisin'ny filoham-pirenena ny didim-panjakana mametraka ny lamina vaovao eo anivo ny tafika malagasy napetraka ny EMA na état major des armées izay manana rafi-piadidiana roa napetraka ihany koa ny état major ny tafika anabakabaka izay mamolavola sy mitantana ny tafika anabakabaka ny état major ny tafika an-dranomasina malagasy izay tantana sy andrindra ny asa ny tafika an-dranomasina ary najoro ihany koa ny état major ny tafika an-tanety izay natao hiaro ny vahoaka sy ny firenena araka izay ilana izany ary anampy ireo sampana hafa ao anatin'ny tafika anisan'ny fanapahan-kevitra ny raisina tao anatin'ny filan-kevitry ny minisitra ihany koa ny ananganana ho moramanga anatina velaran-tany mirefy 700 sy 9 metatra toradroa ny toerana fikarakarany ireo be antitra ancien combattant nationaliste izany dia araka ny fampanantenana nataon'ny filoham-pirenena ho azy ireo momba ny fitrandrana renakibon'ny tany ferana isan-taona amin'ny alalan'ny didim-pitondrana ny abatakina amin'ireo mpitrandraka mpandrara eo anivo ny sehatra ny arenakibon'ny tany ampierinasa araka ny voafaritry ny satamfe ny fitrandrana voafaritry ny anjiny fa efatra ao amin'ny didim-panjakana laharana 10 bara aotra 13 tamin'ny 5 janoary 14 tsy isy ny fanomezana fahazondalana vaovao fa ny abatakina amin'ireo efa miasa sy efa nahazo ny taratasy hatr'izay no akarina sy ho tanterahana araka ny voafaritra io didim-panjakana vola azy io nadritra ny filan-kevitry ny minisitra omaly ihany koa no naraisana ny didim-panjakana mamaritra ny fampiasana sy ny famoahana ny ampahany voalohany amin'ny vola nomeny ny banky iraisam-pirenena mitetina 4.50 faingo 4.70 miliara ariary hoentina manao ireo asa fanarenana angana vokatry ny loza voajanahary izay efa alefa ao amin'ny sorabola ny BNGRC ary ampidirina ao amin'ny volavolan-dalàna ho asipantsina mifehy ny teti-bolam-panjakana 20 no raisina tao anatin'ny filan-kevitry ny minisitra ny didim-panjakana mamaritra ny filan'ny fanjakana ireo toerana voafaritra ao anatin'ny pudio an'ireo toerana mandidina an'Antananarivo renivohitra ahitana commune misy 7 izany dia efa niarahana ny dinika tamin'ireo ben'ny tanàna rehetra voakasika izany ka ireo toerana voafaritra ao anatin'izany dia tsy azo anorenana na ampiasaina raha tsy ny fanjakana irery ihany no nahazo lalana manokana avy amin'ny fanjakana ankoatr'izay dia nisy ny fanendrena mpiasa-panjakana ambony eo anivon'ny ministera isan-tokony samy nanana ny heviny ireo solom-bava mahoaka momba ny raharaha fanakatonana ny sistan'ny Madagasikara eo anatrehan'ny fianaky ny aretina coronavirus raha ny eona tamin'ny mpikambana teo anivon'ny gouvernemanta ndraisan'izy ireo hevitra kosa nefa ny tokony hanamafisana ny fiarovana ny malagasy tsy idiran'izany aretina coronavirus zany eto Madagasikara
nafana ny ady hevitra teo anivon'ny antemera-pirenena nandritra ny fionana tamin'ny ministra ny fitanterana sy ny ministra ny fahasalamam-bahoaka mikasika ny valanaretina coronavirus. Niraisan'ny rehezitra hevitra nandritra ty fionana teto amin'ny elam-panitsimbazazy ity ny tokony hanamafisana ny fiarovana ny malagasy tsy ho tratra ny coronavirus izay efa mahenika izao tontolo izao ary efa mahatratra ray alina sy ray hetsy no tratra ny ty aretin'ity sy nanomboka ny faran'ny volana desambra 2020 sy 2020. Tsy nitoviany député hevitra kosa ny momba ny tokony hanidina ny sistany na tsy ny député Tim dia nanolo-kevitra ny tokony hanidina tanteraka ny sistany. Tsy fanidina aloha ny sistany no zavatra aingana indrindra ary ireo olona rehetra izay vezivezetra fantatritsika fa eo amin'ny serana piramide vato fotsiny misy mpiara-miasa amin'ny miasa eny vato eny ny milaza hoe ny olona rehefa tonga eny amin'ny midina amin'ny avion dia efa tara efa ty orina ny fitsirihana efa orina ny fitsirihana zay vao fantatra hoe avarianana zany hoe fa mety efa namindra olona maro fa ingane tsisy an'izany aloha eto amintsika fa zavatra voalaza rehetrarehetra dia hitantsika tao ny any amin'ny toerana maro be misy vahiny avy any Europa maro tonga eto Madagasikara iny amin'ny canal de Pangalana iny avy any toerana rehetra izay misy toerana fitsividihana na reny parc national io marina fa bas saison tsika fa misy vahiny izay mivezivezy eto Madagasikara vahaolana alohantsika zay ihany fanidinan'ny serana piramide na sy ny serana tsambo sy izay toerana rehetra izay ahafahan'ny olona miditra eto Madagasikara. Ireo député IRD kosa dia nilaza fa tsy vahaolana ny tena fanidina tanteraka ny sistany fa ilaina ny fandraisana fepetra entitra amin'ny fanaramaso ny rehetra miditra amin'ny sistany. Ny sistany Madagasikara dia tsy tokony akatona tanteraka fa tokony hojerevana ireo firenena izay ahitana an'io coronavirus dia ireny zany no andraisana fepetra manokana fa tsy hoe ny sistany Madagasikara tonga dia ho akatona dia isy fiantraikany amin'ny fampandrosoana ny firenena sy isy fiantraikana ihany koa eo amin'ny ekonomia eto Madagasikara zay ka amiko dia mila amafisina ary apina ary hoentitra ireo tompona andraikitra rehetrarehetra miandraikitra ny resaka prévention an'io epidemia izay misy eran'izao tontolo izao io. Ho anahy manokana zany nisy moa ny fanapa-kevitra niraisiny tamin'ny conseil de ministre tamin'ny misy an'ilay hoe tsy dia hidina ny sistany fa tifirina fanafody izay mitsofoka. Ho anahy manokana koa aloha zany dia mahita hoe fampidinana andrisika fotsiny angamba zany atao hoe fanidinana sistany zany satria ny antony na ny ren'le vorona manidina renany oiseau migratoire dia anisany mety efa mitondra ny aretina io. Ataonao ahoana moa ny anidiny sistany amina vorona zany ohatra ary tadidio tsara fa misy fiantraikany betsaka ihany koa amin'ny toekarentsika ny fanidinan'izany sistany zany indrindra fa tsika ao anatin'izao hoe manarina firenena zao. Fa ho anahy zany hitako hoe ny resaka fiarovana no atao tsara dia ny resaka sensibilisation. Ny ministra ny fahasalamam-bahoaka ny professeur Amadamad dia nilaza teto fa fanapa-kevitra ilaina fandanjalanjana ny momba ny fanidina sistany. Raha anaty cadre frontière atsika ny conséquence ny enjana be amintsika enjana be satria ny inona ny antony dia fanazavaiko aminao teo ko hoe tsy nanana ndrevitra Moscou anao tsy ahita zavatra io dia inona nataontsika dia fampijereto zay zany antony hoe aleo ny mitady solution ampovoany diabytsika zany hoe renforcer tsika ireo frontière atsika aleo amin'ny contrôle tsy idirany hoe tena renforcer ary efa natao ny zavatra zany tamin'ny ambassade fampiresaka amin'ny ambassade de Chine zay amin'io hoe dia zay natao matovy afeny any mety nisy fanafody any tsy fantatra fa ikavaka momban'izay koa zay hoe inona marina nataony no satria plus ou moins stable ny chiffre-ndreo. Nambarany ministra ny fitanterana fa ilaina ny fanamafisana ny fanaramaso ny fivezivezena ary indrindra ny fanentanana ny mponina momba ny coronavirus.
eo anatrehan'izay fiparitany aretina coronavirus izay tena mandoza izay dia nanao antsoavo ho an'ny olo-pirenena tsy hakanavaka ny gouvernemanta malagasy amin'ny alalan'ny ministeran'ny serasera sy ny kolotsaina zany mba hay andanjalanja ny vaovao raisina momba ity valana aretina ity ialana ihany koa amin'ireo aya amin'ny fiparitahany vaovao tsy marina etsero arahantsika ny vaovao mila fitandremana zany fandraisana azy ireny ary izay no mahatonga ny gouvernemanta manao antso amin'ny olo-pirenena malagasy rehetra mba handray ampitonina ny fisindren'ny vaovao maro ireny ary mba handanjalanja ihany koa hoe inona no marina inona ny diso izany dia mba ialana amin'ny ataontsika hoe otakotaky ny tany mamonina zany nandeha ataontsika hoe psychose collective izay ateraka ilay mety hoe tsy fahalalana n'ilay vaovaona maro loatra dia tsy fantatra intsony ny marina sy diso ny tiana apetraka aloha voalohany indrindra ary izay anisan'ny fampidiniana sy tsara hoe ho fantatry ny vahoaka malagasy dia ny hoe ny coronavirus io rokatra amin'ny 300 ny tahany fahafatesana zany ho an'ireo olona voany zany hoe raha ampitahina amin'ireo valana retina hafa marobe izay mety efa nalovany firenentsika na nisy tany ivelan'ny tany ambany zany ilay ataontsika hoe taux de létalité an'ny coronavirus zany hoe aretina azotranina zany aloha ilay coronavirus izay aloha ny voalohany mila fantatritsika olo-pirenena zany mba tsy isiny izay hoe fisahotahana izay ny voalohany indrindra 420 zao ny firenena ty Afrika no voakasika izy io mbola 2 zao ny maty amina tranga efa anjatony itenenako amintsika tsy hoe sanatria manambany ny olona maty fa itenenana fotsiny hoe azo-tsaboana tsara zany lay aretina ny gouvernemanta malagasy dia nametraka fepetra ny voalohany indrindra amin'izany zany dia ny hoe ireo kompania nabakabaka rehetra kompania mpitaterana nabakabaka rehetra dia nomena andraikitra fa tompona andraikitra feno izy ireo amin'ny mpandeha izay entiny avy any ivelany ka hatrany ampiainganany amin'ny toerana aingana izy ireo amin'ny firenekafany zany dia efa jerena ny hoe sao dia mampiaya ty mpandeha ty dia tsy azony embarquena izany hoe tsy azony entina ao anatin'ny fiaramanidina izay zany efa responsabilité napetraky ny firenena malagasy ary nitenena ny firenena malagasy mihitsy hoe andraisanay firenena malagasy fepetra kosa raha mbola say ihany nareo mitondra olona mampiaya izay ny voalohany aloha zany hoe fatrany fotony mihitsy zany ny ataontsika hoe sivana apetraky tsika eto Madagasikara faharoa manarakaraka izay na tonga eto azy nandeha atao hoe mety mampiaya ihany le olona zany na le mpandeha ka tonga eto Madagasikara amin'ny zotra rehetra mety avy amin'ny firenena efa voakasika zany na mety hoe nandalovany mpandeha anankiray satria hita ao anatin'ny passeport daholo ny traçabilité ny mpandeha anankiray dia andraisan'ny firenena malagasy fepetra amin'ny alala ministeran'ny fahasalamana amin'ny mise en quarantaine zany systématique izany hoe tonga dia atoko amonina daholo zany tsy akanavaka raha voampandeha avy amin'ireo toerana efa misy voafaritra moa hoe reto sy reto sy reto daholo commune any Frantsa ohatra reto ny avy any Italie avy any Iran avy any amin'ny avy any Chine sy ny sisa zany raha ohatra ka sendra misy mpandeha zany hoe tsy voasivana tany am-piandohana ka tonga taty amintsika ihany zany tsy tokony ho andairan'ny tsao ny malagasy mba ity karazana aretina samy hafa etsiro ity indrindra moa zany ny coronavirus zao ny tena resahana manomboka izao dia azony rehetra tao ny miantso ny laharana maintso 0710 io zany any ministeran'ny fahasalamana afanontaniana sy karazana aya samy hafa no azo ambara amin'ny ity laharana maintso ity afahana manala zany ny mety aya ny olo-pirenena rehetra amin'ny fiparitany ity aretina coronavirus ity ny fiasan'le hoe 910 zany dia resaka atao hoe serasera io serasera amin'ny vahoaka zany sy ny aty amin'ny ministeran'ny fahasalamana raha ohatra zany misy fanontaniana zany tiana ho fantatry ny vahoaka tiana azon'ny vahoaka amin'ny valany raha misy fanontaniana zany zay manitikitika amin'ny vahoaka ny amin'ny fiarahamonina any dia io 910 io zany no atsona maimaimpona izy io amin'ny opérateur rehetrarehetra io no atsona zany azahoana ny vaovao rehetrarehetra momba ny resaka fahasalamana ao koa zany ny azahoana raha misy olana amin'ny resaka fahasalamana dia ao koa ny azahoana an'izay mamaha an'izay olana an'izay
ao koa zany nazahoana hoe raha misy zavatra manitikitika zavatra azo vahana ao anatin'ny resaka fahasalamana dia ao koa ny azahoana an'izay ka dia tsara mihitsy zany nananantsika eto Madagasikara ny 910 io zany indrindra fa nyresaka fahasalamana satria malalaka be zany resaka fahasalamana zany nefa ny misy an'io zany dia io ny ampiasain'ny ministera ny fahasalamana aloha hatreto momba ny resaka serasera amin'ny fahazahoana vaovao momba ny resaka fahasalamana. Ny tena rarina zany dia hoe aza maka vaovao hafa mihitsy isika aza amin'ny mijery zay siosio sy tsao rehetrarehetra eny elakelatra sy zavatra maro samihafa any ary indrindraindrindra moa ny Facebook zany misy zavatra tsy marina akory aparitaky ny olona any fa antanio ny ao amin'ny 910 ao amin'ny 910 zany afaka mamaly afaka mahafantatra hoe zao ny situation à Madagascar indrindra amin'izao fotoana izao zany dia mibetsaka ny ao amin'ny Facebook sy ny any hoe inona ihany ataon'ny ministera ny fahasalamana ary to mbola tsisy zavatra atao ihany mbola vao amin'le fotoanany tsisiny coronavirus tsika amin'izao ka tsy tokony misy mahataitra antsika vahoaka amin'izany zavatra zany satria ny atao hoe eo amin'ny fotoanany fanaovana sensibilisation zany na fampahafantarana ny ministera ny fahasalamana amin'izao fotoana izao. Mandritry ny andro iainantsika izy ilay eo foana manohana sy mitantana amin'ny lalana rehetra le izy ilay mahatoky sy miaro mandrakariva namana hanampy hatrany ahafahantsika miasa tsy misy ahiahy ary azy itokina fa hananantsika fiainana tony sy milamina aro miaina sy miaro mandry ivoniny vato mbola tsy alalavitra ao anatin'izay fisorohana ny aretina coronavirus tsy hiditra eto Madagasikara izay ihany sika satria dia vola fanampiana mitetina hatrany amin'ny 3.7 miliara dolara avy amin'ny banky iray isam-pirenena no natolotry ny OMS ho an'ny gouvernemanta malagasy amin'ny alalan'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ho fampitaovana ireo toerana rehetra mila izany ho fiatrehana ny fisorohana ny aretina coronavirus tsy hiditra eto Madagasikara no antony izao fanampiana izao araka efa miamianaka manerana ny firenendrehetra ny coronavirus araka izany nanolotra vola fanampiana mitetina 3.7 million de dolara avy amin'ny banky irasam-pirenena no natolotry ny OMS ho an'ny gouvernemanta malagasy avy amin'ny alalan'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka izay entiny indrindra hanafainganana ireo asa maika tokony atao ho fepetra fiarovana amin'ny tsy hidiran'ny tsy hivalana aretina coronavirus ity eto Madagasikara. Nanamafy ny ministry ny fahasalamam-bahoaka androany fa tsy maintsy mandray andraikitra ny gouvernemanta malagasy amin'ny alalan'ireo asa rehetra tsy maintsy tanterahany ireo ministera rehetra isatokany ho fiarovana ny firenena. santé zay nisy contrat nataonay miaraka amin'io signature ary izy contrat io nisoratsika sady ny représentant n'OMS any Brazzaville Dr Moiti izay nanome lalana antsika azona ny volos satria raha fanora 3 millions de dollars tsy maintsy misy avaly ny OMS afro Brazzaville isora manokany momba an'izay. Efa maro ireo asa efa natao fiarovana ny firenena araka ny nambarany ministry ny fahasalamana hatrany izay niarahana ny asa tamin'ireo ministera hafa ihany koa. Renforcena ny zavatra any amin'ny frontière zavatra tsika misisy vitsantsika ny entomana moa tambolohany da problème be satria BDB sera-pamanidina na port koa zany tsy manana ny fitaovana vity narahina daholo any amin'ny TRS any amin'ny faritra asina ny resaka ka fahatongavan'izao zay natonga namboatra ny plan de contingence satria teny fotoana teny hoe surveiller intervenir donc
dikany surveillance na prévention agny no idiran'ny OMS amin'ity faram-pivity zay nahatonga ny surtout en prévention agny idirany amin'ny amin'ny traitement loatra. Araka izany mila ny fiaramentany rehetra amin'ny fanafainganana ireo asa maika rehetra ho fiarovana ny fidirany ity valana retiny ity eto Madagasikara ny minisitra notontosaina tetsy amin'ny ministera fahasalamam-bahoaka tetsy Ambotamo ny fifanaovantsy ny mpiara-miasa androany. Ady raha manana ny fisorohana ny tsidiran'izay aretin'izay eto amintsika raha ny fanazavana netiny solombavam-bahoaka ny Betafo ny dokotera Lovany Irina Celestin Fiarovana ny tena no sady mpitsabo no manam-pahaizana ihany koa momba ny fahasalamam-bahoaka tsy ny salasala ity farany noho izany mitondra ny fomba fijeriny eo anatrehan'ny fiparitahany ity aretina coronavirus ity. Aretina mianaka aingana ary tsy mbola misy fanafana ny coronavirus ny pitidrora no mamindry izany hatreto dia tsisy tranga eto Madagasikara na dia izany aza dia ilaina ny andraisan'ny rehetra andraikitra ho fisorohana ny aretina coronavirus hoy ny docteur Fiarovana Lovany Irina Celestin député-ny Betafo no sady manam-pahaizana mikasika ny fahasalamam-bahoaka. Io moa hoe aleo misokatra zay mitsabo ary tiako raha tafiditra raha mbola tsisy fitsaboana fa traitement symptomatique ka voalohany indrindra dia mitodika aminareo journaliste aloha ilaina ny fifanentanana ny sensibilisation zany zay ahafahan'ny olona hoe inona natao fisorohana anatin'izany ohatra ny fialana amin'ireny fivorivoriana satria hitantsika fa nany maty tsara dia any andafy dia atao tsy misy pijery dia ohatr'izay ho avy ny maty amin'ny Bariasy Côte d'Ivoire dia eto zany dia efa miteny hoe tsara kokoa tsy manatrika noho ny manatrika nefa avy eo raha ohatra ka isy contamination tantara hafa zay ray zay. Faharoa ny resaka ady amin'ny hygiène amin'ny ankapobeny raha mihevona atsika na mikoaka dia tokony hampiasa an'ilay sandry fampiasana ny mouchoir à jeter zany ilaitsika mihitsy ary tsy hoe jetena comme ça fa tokony brûlena na enterrena mihitsy ary eto zany dia misintona manokana ny ministère en santé mba hiomana amin'ny unité de traitement des déchets contaminés satria raha misy ny marary dia tokony ho eritreritrytsika comment traiter nyreny épi reny ho an'ny mpitsabo dia ny épi tena ho norme ny ilaina fa tsy hoe manao an'ilay akanjo tsotsotra fotsiny dia asiana masimasika kely dia manao sosoloma fa misy norme ny épi ary io fantatsika fa tena hautement contagieuse ny virus na corona covid-19 dikan'izay dia anjaratsika zany miomana amin'izany rehetrarehetra zany fa dia anatin'izay ny hygiène du corps jereo fa ny olona maty ange any ivelany dia matetika ny olona be antrana ny zaza satria na ny antony ny olona efa marefo miaina ny défenseny ahoana zany ny ampitombo ny défense mila mihinana voankazo tsika ny fisotroan-drano virus éliminé amin'ny alalan'ny pipi zany dikan'izay ny fisotronana rano dia tsy atao ambany-javatra mihitsy. Nambaran'ity solombavam-bahoaka ity ny adia raha manana ny fisorohana ny fidiran'ny valanaretina coronavirus ary na ny mpitondrana ny entina dia tokony mandray andraikitra tandrify azy avokoa. Misy fiatraikany amina sehatra maro moa zany ny fisiny ity valanaretina coronavirus ity mivoatra isan'andro ihany koa ny raharaha mahakasika ny lalao izay katrohan'ny Bariany Madagasikara amin'ny ekipan'ny Elefantany Côte d'Ivoire sy ny olana mety ateraka izany eo amin'ity aretina ity ny aretina coronavirus izany no resahana raha tsy ivona tokoa mantsy dia nisy ny naoty nampianton'ny fandraisana ny fifaninanana iraisam-pirenena sy ny fampandehanana atleta malagasy miatrika fifaninanana ny ivelany ihany eo anatrehan'izay aretina coronavirus izay misy ny vaovao tsara ho fantatra manodidina azy ity. Vaovao anisan'ny nitana ny sain'ny mpakafy fanatanjahantena malagasy indrindra ny baolina kitra amin'izao fotoan'izao ny mahakasika ny mety ho fiantraikan'ny fiparihan'ny valanaretina coronavirus amin'ny lalao ikatrohan'ny Bariany Madagasikara sy ny Elefantany Côte d'Ivoire ny 7 sy ny 1 martsa ho avy izao. Raha iverenana tokoa mantsy ny tranga dia namoaka naoty tamin'ny alalan'ny ministèran'ny tanora sy ny fanatanjahantena ny fitondram-panjakana malagasy ny talata hariva teo taorian'ny conseil des ministres nataony 4 mars fa nahato ny fandraisana fifaninanana iraisam-pirenena sy fampandehanana atleta malagasy miatrika fifaninanana ny velany mba hisorohana ny fidiran'io aretin'io eto amin'osy. Maro ny fanahian-kevitra taorian'izany fivoahan'ny naoty izany. 7 ora taorian'izay dia nanamboarany heviny ihany koa ny CAF izay rafitra tompon-teny farany mahakasika ny baolina kitra aty Afrika. Ny CAF izay nilaza fa tsy manova ny fandaharam-potoana voalahatra ny amin'ny fifaninanana baolina kitra afrikanina ny mahakasika ity valanaretina ity.
na zany aza nefa dia nanamafy ny confédération africaine amin'ny baolina kitra fa vonina ifampidinika sy ara-miasa amin'ireo mpitondra fanjakana mametraka IA amin'ny fepetra tokony ho raisina isoroana amin'ny fiparihan'ny valanaretina coronavirus. Azo eritreretina tsara ho izy ireo ny manao lalao à huis clos tahaka ireny fahita any Europa ireny ho an'ireo firenena mametraka IA. Tetsekilan'izay dia nivoaka tamin'ny fanginany ihany koa ny mpanazatra nasionaly malagasy nanambara ary Nicolas Dupuis fa rafitra mahaleo tena sy manana ny toerany CAF ka tokony hakatoavana ny fanapahan-keviny. Maniry ny siny miraleta sy fitovian-jo kosa nefa ny tenany amin'ny ekipa tsirairay mandray anjara amin'ny fifaninanana afrikanina amin'ny famelana mpilalao mila ravinahitra ny ivelany hamonjy ny fireneny. Teo am-pamaranana dia nilazany faniriny amin'ny tsy havian'ny coronavirus amin'ny alalan'ny baolina kitra ity teknisian'ny baolina kitra malagasy ity. Itolakandro io dia afantatra fa nisy ny fivoriana maika ny fanaovan'ny avy eo anivon'ny fiadidinan'ny Repoblika Malagasy ny Ministeran'ny Tanora sy ny Fanatanjahantena ary ny Federasiona Malagasy ny taranja baolina kitra itadiavana vahaolana mahakasika ity tranga ity. Andrasana indray io zany ny fanapahan-kevitra mivoaka ao anatin'ity fivoriana reto telo toko mahamasan'andro ireto. Misy fiatraikany eo amin'ny tontolon'ny fitaterana ihany koa moa ny fiparitany ty aretina coronavirus ity satria fantatra zany zao fa dia nahemotra amin'ny fatelopolo ny volana jona indray ny fampiaton'ny kompania mpitanterana anabakabaka ery Madagasikara nitsidina mampitohy ny Madagasikara sy Chine raha toka ny fatelopolo ny volana aprily no voafaritra teo aloha ho fampiatona izany manara-maso akaiky ny fivoaran'ny zara-aretina coronavirus na ny Covid-19 izany ihany koa eo amin'ny sehatra iray isam-pirenena isika ary mifandray amin'ireo tompon'andraikitra samihafa ny kompania mpitanterana Air Madagasikara. Efa misy ihany koa moa zany ny fepetrany raisina ho an'ireo mpandeha efa nanao ny famandria-toerana hiazo an'ity firenena ity ao anatin'ireo daty izay voalaza ireo. Mampatsiahy ihany koa nefa ny kompania mpitanterana Air Madagasikara fa mampiatra ireo karazana fepetra samihafa napetraka ny tompon'andraikitra malagasy sy ny any ivelany isoroana izay aretina izay tsy hiditra eto amintsika ity kompania mpitanterana ity. Fa io valafim-baovao hafa tanteraka isika ny mahakasika ny raharaha eo anivon'ny Voamera Mahaleo tena misana ny fifidianana eto no asitsika teny satria dia banga iray zany zao ny mpikambana ao anatin'ny seny nametra-pialana tokoa mantsy ny filoha lefitra izany Voamera Mahaleo tena misana ny fifidianana zany. Andriamatoa Thierry Rakotonarivo raha nambara ny filohany zany Voamera Mahaleo tena misana ny fifidianana zany seny io zany Andriamatoa Ery Rakotomana. Nametra-pialana omany ny filoha lefitry ny Voamera Mahaleo tena misana ny fifidianana Thierry Rakotonarivo. Ny filohan'ny seny Ery Rakotomanana no nanao io fanambarana io androany. Neken'ny birao maharitra izany fametra-pialana izany ary efa nalefa any amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana. Ny raika ambin'ny folo Marsy dia nametra-pialana tamin'ny andraiky ny teto amin'ny seny Andriamatoa Thierry Rakotonarivo ary io daty io ihany dia nankatoavy ny birao maharitra ny seny izany fialana izany. Androany 12 Marsy dia nangataka any amin'ny fitsarana avo izahay mba hanononana fa misy ny fahavanga-toerana. Fahadimy raha manonona izany ny fitsarana avo dia iangavy Andriamatoa filohan'ny antenimieram-pirenena izahay ikarakara ny fandefasana ny solona. Ny filazana zavatra tsy notapahany fivoriam-ben'ny mpikambana no nanenjehana ity filoha lefitry ny seny ity raha ny fanambarany filohan'ny Voamera hatrany. Ary ny fanarahany birao maharitra ny seny sy Andriamatoa Thierry Rakotonarivo ny tokony hijanonany amin'ny andraikiny. Tao aorianany fanambarana izay nataony niteraka savovoly teto amin'ny firenentsika. Na ny tenany na ny birao maharitra dia samy resy lahatra fa izany no lalana anarenana ny tsy mety. Rehefa hita ny fahabangan-toerana amin'ny fialan'ny Thierry Rakotonarivo dia anjarany antenimieram-pirenena indray no ivory ka hifidy izay hosolotenan'izy ireo eo anivon'ny seny. Tsy nanisy resaka mikasika ny mety ho toy ny fisian'ireo kara-panondro miverina imbetsaka ao anatin'ny lisam-pifidianana kosa ny filohan'ity rafitra ity. Tsy navela nametraka fanontaniana moa ny mpanao gazety nandritry izany fotoana androany izany. Fa misy ny konokonona ihany koa ny fandravanany birao maharitra eo anivon'ny antenimieram-pirenena ankehitriny. Raha ny fanazavana nentin'ity filohan'ity androm-panjakana ity dia ahina misina kolikoly avo lentany ao ambadika izany raha nanontanian'ny mpanao gazety ny tenany androany. Ho rahantsika eto izao manaraka izao ary ny fanehoan-keviny.
nandeha ny resaka nanomboka andro vitsivitsy manoloana ny fikononkononana loholona sasantsasany andrava ny bromaharitra ary indrindra anala ny filohany ity antemerity raha ny fanazavana voaray dia misy ny aya amina fisiana kolikoly avolenta manoloana ity trangy ity manazava ny filohany antemerandolona président moa zany zao no tena resahana fa tsy tena hoe gros permanent satria le olona mieritreritra nongana ao anatin'ny gros permanent ko dia misy procédure zany tsy fady akory no resaka an'izany fa misy procédure zany anatina session extraordinaire ny antemeram-bolona sy ny antemeram-pirenena amin'izao fotoana zao a dia misy alana fehany zany na ny lahadiniky zany a na fotoana ivorina le izy nefa tena mandeha be ao ambadika zany ary tsy hoe feo mandeha fotsiny akory fa efa voamarina efa misy tatitra tsy eto amin'ny Sénat irery fa any amin'ny olona manam-pehefana amin'izany ny finiavana tsisy tahotra tsisy henatra ataoko hoe manao kolikoly teny olona maro samihafa hoe amena ny zonareo a rehefa manao siniany ity ina moa narana zany kolikoly zany misy raha nitatitra azoko enonay zao malo eo mivory eny amina hôtel lehibe any Analakely any de tsy tonga kosa aloha ny anarany fa tsy ohatran'olona any rehetra fantatra hoe ina ny fampiasana tao za zao de teo nanompanao gazety fa atao amin'ny science plenaire nefa nyteny amin'io hoe mitandremy isika satria faningotra ilay izy amin'ny resaka zay atao a any amin'ny sécurisation ny momba ny any amin'ny fipena karama amin'izany any amin'ny finance taitra ny olona any fa inona ke zany resahany sénateur milaza ividy ny naman'ny sénateur mba hanao siny de mifampiditra ilay izy a ka tsy de agagatsika loatra raha mitoy ilay resaka misy ny fitoriana izy manao azy mbola tsy fantatra amin'izany satria tsy tahotra tsy henatra intsony zany le olona tsy miafina mihitsy fa de mpabe maso fantatra izy miantso ray misy momody mieno de ataony zay tokony azony ataony azahoany profy mazava de eo zany tsika amin'izao fotoana zao manoloana kosa ny fanambarana nataon'ny CSI sy ny Bianco omaly amin'ny tsy nandaniny ny antemeran-doolona ny volavolan-dalàna fankatoavana didy tsy volana momba ny famerenana ny fananana azo amin'ny tsy ara-dalàna dia nanamafy ny filohany ity androm-panjakana ity fa tsy maintsy mandinika ny antenera araka ny zo nomeny lalàna azy nampatsiahy ihany koa ny tenany fa ny antoko misy azy ireo no anisany nanolotra ity lalàna ity tamin'ny fitondrana teo aloha ohatran'ny ny CSI mitarika azy dia eto kosa aloha mba te hanamafy aingany mba tsy fahafantarana an'ilay procédure aty amin'ny parlement no mahatonga le olona miteny an'izay fa procédure normale aty amin'ny parlement tompoko a mandeha deuxième lecture ary nidika an'izay tsy hoe tazoninay ato loha izy fanao deuxième lecture zay fotoana fokely tena verinay nakany amin'ny assemblée nationale le izy ahafahany mijery indray anamafy ny heviny dia averiny aty aminay tato aminay ne ka sasany ary voatonga avany azy satria zay tsy nahazo mbola hatramin'izao mbola tsy tonga ny vola anaovana session miantso tena reny olona reny dia misy tara izy avany tsy nahita kory an'ilay izy satria tsy navoaka tamin'ny fotoanandro le ordonnance ho hitany rehetrarehetra farafaratsy no hitanay dia mieritreritra ve le olona fa eo ny eo dia hoe atsangana ary ny tanana ato kosa aloha raha zay ny eritreretin'ny olona dia tsy ho zany mihitsy dia eo zany manontany tena hoe tsy fantatry zareo ny teny an'izany ve fa procédure normale ohatran'ny procédure any aminy rehetrarehetra zany zavatra zany iverina atao aminay zao io rapitso dia mbola mandinika indray za zahay dia vita ny position amin'iny fa tsy hoe ty hitako izy resahany gazety matahotra ny risirisy nataony SVM fa tamin'ny andron'izy aloha iny natsanga ny lalàna io nasiany filohany antemeran-doolona teny ihany koa ny resaka fiarovana amin'ny aretina coronavirus raha nambarany dia tsy mifidy olo io aretiny io ka noho izany dia ilaina ny fifampiresahan'ny tompona andraikitra rehetra na hatramin'ny mpanao politika izany no atao mba hahafahan'ny malagasy rehetra miara-misalahy manohitra io aretiny io tsy hiditra na koa hianaka eto Madagasikara. Tsy eken'ireo manamboninahitra lefitra ny fandotona ny anaran'izy ireo amin'ny sehatra samihafa anisan'ny fanambarana ny raisan'ireo manamboninahitra lefitra ho rahantsika ao anatin'ity fanadihadiana ity ny voarakitra izay fanambaran'izy ireo izay
namoaka fanambarana manamafy ny fanaran'izy ireo ny fitsipifehezana fibaikony eo anivon'ny tafika malagasy ny manamboninaitra lefitra androany atao anatin'ny fanambarana ny raisina novakiny ny filohany manamboninaitra lefitra ny adjudant chef Andrianirina Janot voalaza tamin'ny fanambarana io ihany koa fa tsy sintsony ny Kosofam fototry ny fisipoka mampifehezana miaramila araky ny anjininy voalohany fahatelo fahaenina fahafito fahavalo ao amin'ny didim-panjakana laharana fa fito amby sivifolo sipoka telo amby telopolo amby zato sy arivo momba ny fisipoka mampifehezana ao amin'ny foloandahy rizanteny ny fisipoka mampifehezana miaramila dia mifototra amin'ny fanatanterahana ny baiko izay omeny lehibe amin'ny fomba endritra sy mazava ao anatin'ny fampitokisana sy farazana lalàna ny miaramila dia tsy maintsy manaza ny lehibe isan'ambaratonga sy ny ravitra misy ao aminy ny lehibe ny tompony fanapahan-kevitra ary tompony andraikitra feno izy amin'ny baiko omeny ny olo-pehezina kosa dia manatanteraka saka sy andavany ny baiko azony ary tsy maintsy manao tatitra rehefa vita ny iraka raha toa ka misy tsy fahafahana manatanteraka izay ny baiko izany dia tsy maintsy manao tatitra ara-potoana mahavoasa azy amin'ny fomba etitra nisy fanazana fisipoka amin'ny mpifehezana sy nisy fanatanterahana ny baiko miaramila izao fanambarana zao a dia nazahoana lalana tamin'ny lehiben'ny tamazoro jeneraly ny tafika malagasy ambara fa tsy misy itsony ny rafitra Kosofam fa président des sous-officiers no efa iainana amizao ankatoavinay toy ny anak'Andriamaso ny lalàna 970 sipoka aotra 720 mifehy ny rafitra fitondrana miaramila misy eto amin'ny tanin'ny Repoblika Malagasy amin'ny mahafoloalindahy anay ka ialanay lavitra ny resaka politika sy ny fivoizana izany na amin'ny endrininna na amin'ny endrininna ho amin'ny tombosoan'olombisy soronay marindrano misy fankatoavanay ireny fantotonanay manamboninahitra lefitra ireny ka toerinay zany rehetra mety andoto rano amin'izany vonona izahay hiara-miasa amin'ny mpitondranay isan'ambaratonga hanatanteraka ny velorano filoham-pirenena dia ny foloalindahy manakaiky vahoaka ho tombosoan'ny tanindrazana iombonana arak'izany nilaza ireto manambonahitra lefitra ireto fa tsy eken'izy ireo ny fandotona ny anarany manambonahitra lefitra ary vonona miara-miasa amin'ny mpitondra amin'ny fanatanterahana ny velorano ny filohalin-dahy manakaiky vahoaka iresaka ny fifandraisan'ny Madagasikara amin'ny firenena vahintsika satria dia fankalazana telo sosina no mariana androany teny amin'ny fitoeran'ny maso ivony japonais eny anala mahitsy eny atao anatin'izany ohatra ny fankalazana ny fahempolo taona ny emperora japonais sy ny fetim-pirenena japonais ihany koa izay mifanindran-dalana raha teo amin'ny fanamariana ny fahempolo taona ny verenan'ny fahaleovantena ho an'ny Madagasikara izany maro ny hevitra finosin'izay empolo taona izay raha nambaran'ny maso ivony Japon miasa simony eto amintsika atao anatin'ny fotoana izay nafahana nanamariana izany rehetra izany nankalazaina androany ny fetim-pirenena japonais enimpolo taona androany nazon'ny firenena japonais ny fahaleovantenany izay mifanandrify ihany koa amin'ny fankalazana ny nazava Madagasikara ny fahaleovantenany dia ny fankalazana ny enimpolo taona ny emperora ihany koa maro tokoa ny fiara-miasa amin'ny firenena japonais sy ny firenena malagasy ka isan'izany ireo tetikasa rehetra efa nototosaina teto amin'ny firenena malagasy toy ny fanitarana ny serana Tsambony Tomasina sy ny sisa araka ny nambara ny misitry ny fiarovam-pirenena androany arak'izany hitoehatrany ireo fiara-miasa ny firenena rotota amin'ny alalan'ny fanatanterahana ireo tetikasa maro efa nivolavolaina ho tanterahana ny taona 20 ity misy fifanindry zavatra tsara tokoa satria feno 9 taona ny empereur japonais izay atao hoe symbole ngeza be eo amin'ny tanin'izy ireo dia zany fankalazana ny fahenimpolo taona an'izany dia fetim-pirenena izy ireo ihany koa izay mifampizarantsika ihany koa satria isika ihany koa dia feno 9 taona ny niverenan'ny indépendance atsika zany fahaleovantena atsika eto Madagasikara no zany indrindra dia zavatra mahafinaritra zany satria mitafaray ny tisimanina ary fantatsika tsara ihany koa fa Japon dia anisan'ny firenena ngezabe izay manampy atsika malagasy amina projet ngezabe raha tsy teny afa-tsy ny ao amin'ny serana Tsambony Tomasina ohatra sy ireo tetezana izay resantsika tamin'ny kabary teo zany midika fa manga dia manga tokoa ny lanitra eo amin'ny firenena japonais sy ny firenena malagasy ny fanotrana nandritra ny fety avokoa ireo olon-drehetra toy ny mpikambana maro avy ao anivon'ny gouvernemanta malagasy sy ireo olo manan-kaja maro nasaina tamin'izany
eo amin'ny fampandrosoana ny commune manodidina kosa indray ho an'ny eto amin'ny faritra Nalamanga dia maro zany ny azo atao anatin'ny commune Kadikely Lafy ao dia nisy ihany koa teny amin'ny Samadiohy Lafiteny ny fiaonan'ny ben'ny tanàna tamin'ireo mpandrarara toe-karena sy ny resahana ihany koa amin'ireo fiara-miasa samihafa azo tanterahana eo anivon'ity commune ity ahafahana mampandroso izany commune ny Kadikely Lafy izany. Niompana tamin'ny fiara-miasa eo amin'ny sehatra tsy miankina sy ny fanjakana na ny partenariat public privé ny fionana izay tanterahana omaly teo amin'ny ben'ny tanàna ny Lafy sy ny mpandrarà no antitra anteriny ben'ny tanàna fa zava-dehibe ny fisian'ny fionana toy izao. Ny tombon'ny ivelan'ny commune amin'izao fiainana mpanjara zao dia nisy lafiny hafa anankefatra amin'ny tondrana le izy teo dia ny resaka fiara-miasa amin'ny resaka ekonomika, fiara-miasa amin'ny resaka tanora sy ny fanatanjahantena ary amin'ny resaka fiara-miasa eo amin'ny fizahantany sy fialamboly ary amin'ny resaka rano sy jiro sy fandriam-pahalemana. Sehatra samihafa no voaresaka anisan'izany ny fitateram-bahoaka eo ihany koa ny lalana izay iarahana amin'ny commune hafa. Ho an'ny mpandrarà Ntsora Andria Mifidimanana dia toerana lafatra ho an'ny fampandrosoana ny eny Avaradrano. Tsisy toerana tsara ohatran'ny eto amintsika eto reto ahafahana mampandroso satria akaiky kely tsika mivoaka amin'ny lalan'ny vato ary akaiky kely koa tsika mivoaka aty amin'ny RN2. Commune Ankadikely ho modely eny amin'ny distrikana Avaradrano no tanjona ary ho reharehan'ny faritra Nalamanga. Iresaka ny makasika ny fivoaran'ny toetrandro isika satria dia nahitana fiovaovany be izay toetrandro izay teto amintsika atao anatin'ny andro maromaro. Izany dia vokatry ny fiforonan'ilay andro ratsy any amin'ny ranomasimbe Indiana any ary ahina isina fiforonana rivo-doza mihitsy moa izany any amin'ny atsinanan'ny Cap Masoala any ny farany herinandro avy izao raha ny vinavina ny mety toetrandro. Fanadihadiana. Ambony ny tany fiforonana rivo-doza manomboka ny asabotsy izao ary raha maso kaiky izany raha ny nambara ny sampana mpamantatra ny toetrandro androany. Raha ny vaovao iray mantsy dia ny anazy vahana tao anatin'ny 420 ora ilay faritra andro ratsy na ray maso nandritra ny herinandro mahery teo ao amin'ny ranomasimbe Indiana. Mivoatra manodidina ny ivony ny andian-drahona miaraka aminy ary mahatratratra any amin'ny 4.5 HPA ny tsindrin'ny atmosfera manodidina ny ivony izay mitondra rivotra mafy hatramin'ny 420 km isan'ora manalavitra kokoa. Efa miafeno tsikelikely ihany koa ireo fepetra amin'ny fiforonana rivo-doza toy ny amandona eny amin'ny abakabaka sy ny fahamarina toeran'ny rivotra ary ny hafanan'ny ranomasina izay tafiakatra hatrany amin'ny 720 degré eo amin'ny faritra misy azy sy ny manodidina azy. Noho izany ampilazana fa azo hery ao anatin'ny 27 ora ity faritra Aramaso ity araka ny angona rehetra misy. Vinaina ny atongavany amin'ny dingana rivo-doza na tempête tropicale amin'ny asabotsy na alahady avy izao ka tombanana anantona ireo nosy rahavavy dia ny nosy Maurice sy Rodrigues ity ary tsy akasika mivantana ny Madagasikara. Na izany aza nefa mety azo ny faritra na Lanjorofo sy Savany andian-drahona miaraka aminy ka hitondra oram-baratra amin'ireo faritra ireo. Fa amin'ny ankapobeny kosa dia hanao volonandro ririnina sy fahavaratra ny andro eto Madagasikara vokatry ny fitosaky ny alzay. Ny fanomezan-danja sy fanomezan-kasina ny vehivavy manana fahasembanana no antom-pijoroany ny fikambanam-behivavy sembana eto Madagasikara. Io ilay antsoina hoe AFAM. Entina hanamafisana izany dia nanamarika ihany koa ny andro natokana ho an'ny vehivavy izy ireo, izany hoe ny andron'ny 8 Marsa saingy androany izy ireo vao nanamarika izany. Teo ihany koa ny fanaovan-tsony hiperamiasa teo amin'ny fikambanana AFAM sy Ramatoa Anta Ramakavelo. Toy ny fikambanam-behivavy rehetra izay nankalaza ny andron'ny vehivavy dia tsy diso anjara tamin'izany ny fikambanam-behivavy sembana eto Madagasikara na ny AFAM izay nanatanteraka izany androany teny amin'ilay votel. Izany no natao mba ho fanomezan-danja ny vehivavy manana fahasembanana. Nanamarika ny hetsika no tanteran'izy ireo ihany koa ny fifanaovan-tsony ny mpiara-miasa eo amin'ny fikambanana AFAM sy Anta Ramakavelo. Ity farany dia petsehatra eo amin'ny sehatry ny fampiofanana mikasika ny fampivelarana ny maha-olona sy ny fahaiza-mitarika. Noho izany dia isany anampibetsaka ireo mpikambana ao amin'ny AFAM amin'ny fampivelarana sy fanandratana ny maha-izy azy ireo ny fisiany izao fiara-miasa amin'ny Anta Ramakavelo izao. Makalaza ny andro isam-pirenena ho an'ny vehivavy zany androany ary ny entina amin'izany zany misy fanaovan-tsony fiarah-miasa eo amin'ny AFAM zany sy Ramatoa Anta Ramakavelo. Fantatsika moa zany fa Ramatoa Anta Ramakavelo dia
miatsehatra izy a eo amin'ny fiofanana amin'ny fampivelarana ny mahaolona sy ny amin'ny fahaiza-mitarika dia nisy vokatra fiofanana nataon'izay zany a mitondra ny lohateny hoe Mamery-Larena dia io fiofanana misy lohateny 12 io a no atolony a maimaim-poana ho anay a afamina dia izay le izay namonanatsika azy fanaovantsony izay fiarahamiasana izay raha matoy Antaranakavelo zany dia efa 7 taona lasa zay no fahafantatray a dia fanerasera zay a dia miara-miasa izy zany ny anisan'ny nampiofana nay vehivavy mpitantana afamina zany tany am-balohany ary azoko lazaina hoe raha miroborobo zany ny fikamanana amin'izao fotoana izao a dia anisan'ny mitondra anjara birikiny tamin'izany raha matora Antaranakavelo satria nanefy ny toe-tsainay mpitantana izy zany a ny eo amin'izany hoe hijery ny lafitsaran-javatra ny fiainana ny olona manana fahasembanana aloha zany amin'ny ankapobeny dia manana komplexa zany zahay dia lorakivy a dia mijery ny lafiratsin-javatra foana fa rehefa niaraka tamin'ny Antaranakavelo kosa dia nomeny fiofanana ny amin'izay hoe fampivelarana ny mahaolona zay dia hita hoe voaray anetsikelikely le fiofanana fampianarana dia nanova ny toe-tsainay tokoa zany. Nahitana fivoarana ny fisitrahan'ny vehivavy sembana ny zony amin'izao fotoana izao toy ny zoiaza satria efa vehivavy 10 amin'ireo mpikambana ao anatin'ny afamina no efa miasa eny anivon'ny orinasa matanjaka mpikambana ao anatin'ny GFM na ny fivondronan'ireo vehivavy mpandraharaha eto Madagasikara izay nanao fifanaraha-piara-miasa niaraka tamin'ny afamina ny taondasa. Mbola mizaka ny tsirariny anefa izy ireo manoloana ny fisitrahana ny zo hafa toy ny resaka fahasalamana ara-pananahana. Fanaovan-tsonia teo amin'ny afamina sy ny GFM na ny groupement des femmes entrepreneurs de Madagasikara dia heritaona zany zay no lasa dia afaka ambarako zany hoe efa misy folo zany amin'izao fotoana izao a ny vehivavy sembana efa miasa amin'ireo orinasa mpikambana ao anatin'ny GFM. Araka izany dia mbola mitaky ny ara-drarany ireto vehivavy mikambana ao anatin'ny afamina ireto manoloana ny zony ary efa miparitaka manerana ny faritra 12 moa amin'izao fotoana izao ny fikambanana izay manana tanjona amin'ny famolavolana ny fahaiza-manaon'ireo vehivavy mba ahafahany mitondra fampandrosoana eny anivon'ny fiarahamonina misy azy tsirairay. Nampahafantarina androany ny fikarakarana ny hetsika fankalazany parfait rakotondrainy ny faha-70 taona ny angaliny ny Ayady ny GFC miaraka amin'ny Gamamo ho Malmaraina no nampahafantatra izany ity hetsika ity dia nampitondraina ny anarana hoe number 1 ary tanterahana etsy amin'ny kianja amin'ny tafon'ny Mahamasina ny sabotsy ho avy zao ny fanamariana izany tato-pavawary. Akatrokady raisam-pirenena maromaro no saika hoentin'ny parfait rakoton'indrina nankalaza ny faha-70 taona ny angaliny Ayady ny sabotsy 14 martsa ho avy zao etsy amin'ny kianja amin'ny tafon'ny Mahamasina. Taorin'ny notina voakan'ny fanjakana malagasy amin'ny tsy ahafahana mandray fifaninanana raisam-pirenena moa dia nivadika ho hetsika nasionaly ity kasain'ny gamana ny Global Association Mixed Martial Arts sy ny GFC na ny Global Fighting Championship ity. Tsy nampembotra ny mpikarakaraka izany io zava-misy io fa nitanterahana hatrany ity hetsika fankalazana ity. Etsakilan'izay dia tafiditra ny fanomana ny go na rakotomaritsinjo sy tsikivy melivey ny fiadinan'ny tompon-daka eran-tany eo amin'ny MMA izay miandry azo roalahy ireto ny katrokady izay atao amin'ny fotoana io raha ny nambarany parfait rakoton'indrina ihany izay larana voalohan'ny MMA eto Madagasikara. Raha malala moa fa karazana katrokady maro no efa niangaliny number 1 na parfait rakoton'indrina atao anatin'izay 70 taona izay. Noho izany dia samy ho hita hiakatsehatra eny amin'ny kianja amin'ny tafon'ny Mahamasina avokoa ireo taranja niangaliny ireo ny sabotsy ho avy zao. Isan-tarana an'izany ny katrokady fampisehoana ifanaovan'ny marika Razafindrabe ho an'ny boxe anglaise sy parfait rakoton'indrina. Eo ihany koa ny katrokady fampisehoana ifanaovan'ny number 1 sy bar eo amin'ny savate boxe française izay taranja na tompon-daka eran-tany azy. Torak'izany koa ny fionan'ny number 1 amin'ny rija avao amin'ny cospena eo amin'ny taranja kickboxing. Ho an'ireto taranja telo ireto dia isany koa ny katrokady nasionaly maromaro hoentina manome fahafinaretana ny mpankafy ady malagasy.
Ankoatray dia anamarika ity hetsika ity ny fisian'ny katrokady MMA ho an'ny sokajy vehivavy izay tsy mbola fahita firy teto Madagasikara. Ary ny lehibe indrindra dia ny katrokady fanomanana sy fiantsiana ifanaovan'ny goût sy antso venitosy. Eo ihany koa ny fanomanana ataony tsikivy. I goût moa raha tsy aivina dia laharana fahatelo tamin'ny fiadinan'ny tompon-daka maneran-tany ho an'ny MMA natao tany Singapour ny volana novambra 2024 ho an'ny sokajy latsaky ny 520 kilao. Tompon-daka nasionaly ho an'ny latsaky ny 570 kilao kosa itsikivy izay mpikatroka avy any Fianaratsoa. Ateo am-pamaranana dia nilaza ny fahavononany hanohana trano ny Aiady Malagasy ny GFC. Ireny vaovaontsika tompolasy tompoko vavy fiazadiny fa mitohy hatrany ihany koa ny fandarana eto amin'ny fahitalavitra matv ny fampalalam-baovao aloha ny katonantsika treto dia mametraka ny velomandra-pitafa ao amin'ny rapitsika mbola miaraka eto ihany mankasitraka tao. Mandritry ny andro ianantsika izy ilay eo foana manohana sy mitantana amin'ny lalana rehetra le namana hanampy hatrany aro miaina sy miaro mandry ivoniny vato nanolotra anao teo ny vaovao